fandrodanana trano toerana Alamahintsy fa nanareo tapahefana tsotro zao. Taona 2024 no veriny fitondram-panjakana ho itony tsy misy ny demokrasia teto Madagasikara. Fitantanana n'Antananarivo renivohitra no mahasoa ny vahoaka ny tokony hojereny hoy Clémence Rahariniry. Tokolasy tompoko vavy ankafaliana sy ankaravona indray ary fofeno ravoravo ny etiko miarabanao manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'ity ariva ity alarobia fatelopolo ny volana desambra taona 2024 alarobia ankoho farany amin'ity taona 2024 ity manasanao mpanajana sy ampitiavana anaraka hatrany farany ny fampalalam-baovao. Ny vaovaon'ny sosialy avy hatrany ary no entsika misantatra izao fampalalam-baovao izao. Mitohy hatrany mantsy ny atsonjay sy ny fanaraotapahefana ataony avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra androany dia tranombarotra lehibe iray no narodana teny Analamahintsy teny. Njavandriamahefa eo amin'ny sariny Andry Rakotomalala. Tokony tamin'ny 4 ora maraina no tonga teto amin'ity toerana ity ny avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Tranombarotra lehibe iray mivarotra ireny kojakoja-piarakodia ireny no noravaina teto. Raha loharambavao dia noho ny tsy fananan'izy ireo autorisation no antony andravan'ny commune ity toerana ity. Nanazava kosa nefa ireo niara-ny fandravana fa efa antonany maro izy ireo no nanajary ny tany ary manana taratasy mazava tsara. Nanomboka tamin'ity volana ity zany zareo inefatra nandefa taratasy anay zay sommation IC sy fandrahonana be da be. Dia izay tsy nanaiko fa tonga dia nandeha nitofy tany an-tribunal satria izay manana taratasy mazava tsara izay misy ny décision ny municipal sy décision tamin'izay zany nanomboka tamin'ny 94 manome lalana anay mipetraka eto amin'ity toerana ity ary manova manova 5 ans renouvelable ary mandohetra ara-dalàna tsara amin'ny commune izay aloha isam-bolana tsy maintsy aloha foana. Dia nandefa andreo menace reo zareo menacena anay hoe miala 48 heures nanao an'izay aloha zareo tamin'ny voalohany dia omaly indray izy nandefa anay an'io taratasina ty hoe miala indray zay 48 heures dia vao maraina nefa izy androany dia tonga tamin'ny 4 maraina dia efa feno polisy manodidina ny building sy tracteur tonga andravany toerana ary tonga dia niditra ankeriny tao amin'ilay toerana misy anay sy nandroaka ny gardien tao dia tonga dia niditra ankerina dia nandrava tsy niandry ny taratasy na taminay izy nanaplaza anay kory fa tonga dia nanao an'izay amboletry izay. Dia izay zany mba angatanay hoe aiza ny zoanananay amin'izany nina ahoana ny zoan'ny tribunal tsy raha iny zareo mihitsy zany ny tribunal ny fanjakana misy eto fa zareo zany ny fanjakana mandidy eto amin'ity toerana ity tanàna Antananarivo ity ve dia manao didiny be sandry ohatr'izany. Eny anivon'ny fitsarana moa amin'izao ny mikasika ity raharaha ity ary tokony ho amin'ny 5 janoary ho avy izao vao hivoaka ny didim-pitsarana. Tsy nahandry izany anefa ny avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra fa avy hatrany dia nanao amboletra ary niroso tamin'ny fandravana ihany. Misy araka izany ny tsy fanaran-dalàna maro ataon'ny avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra mikasika ity raharaha ity. Resaka fandrodanana no atrehantsika androany. Aoka zava fa isany efa nijoroako foana izay resaka fandrodanana izay hoe ny fandrodanana eto amin'ny tanàna Antananarivo dia tsy maintsy mahazo avis favorable. Izay ny lalàna. Tsy maintsy mahazo avis favorable amin'ny mpanolontsaina ny tanàna ny démolition rehetrarehetra izay tanterahany commune urbaine Antananarivo. Inona ny zavatra misy ny vory izay tamin'ny herinandro lasa teo tsy nisy fangalana n'izany avian'ny mpanolontsaina izany ny fandrodanana amin'izao fotodrafitrasa rahantsika mahita izao. Ankoatran'izay resahan'ny tompole mioccupé ny toerana moa teo hoe mandeha ny tribunal. Io raha io zany efa mandeha tribunal ny tribunal administratif efa se déclaré incompétent ao anatin'izay misy antony zany mahatonga ny fitsarana amin'ny tena familaza fa tsy mahefa. Dia efa mbola miakatra endrasana amin'ny 5 janvier zao ny audience manaraka dia maninona re no dia amin'izao andro fety izao no arodana ny fananan'olona. Ny fanontaniana apetraka zany dia izao. Ray zany sady hitsakitsahana ny asan'ny mpanolontsaina fa roa hitsakitsahana ny asan'ny tribunal ny resaka pouvoir judiciaire zany tsisy dikany mihitsy eo anatrehan'ny mpanatanteraka fa dia didijadona zany no hitantsika eto amin'ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana izao.
Lafa mavao ny fampianarana kosa indray dia maro amin'ny tanora malagasy voana vita fianarana ankehitriny no manana olana amin'ny fitadiavana asa. Antony maro moa no everina fa mahatonga izany araka ity fanadihadiana nataony Njavandriamahefa teo amin'ny rindran-tsariny Andry Rakotomalala ity. Ankoatra ny fisian'ny sekoly ambaratonga ambony miankina amin'ny fanjakana eto Madagasikara dia miroboroby ihany koa ny fitsanganan'ireo oniversite tsy miankina amin'ny fanjakana. Saika isa-taona dia misy hatrany ireo oniversite tsy miankina no mamoaka mpianatra ho matianina hirosoana amin'ny tontolon'ny asa. Amin'ny ankapobeny anefa dia sarotra amin'izy ireo ny fitadiavana izay asa izay rehefa navita fianarana. Inona tokoa ary no mety ho antony mahatonga izany? Fa ny tena antony mahatonga ny hoe olana tsy ahitan'ny tanora asa dia l'adéquation formation emploi eo no matetika misy olana. Dia lasa mahatonga misy ankizy hafa ny lalam-pifanana ny anarana rehefa mivoaka avy eo hafa mihitsy ny asa hitany izay mety tsy mifanaraka amin'ilay zavatra nataony. Tsy voatery ihany amin'ny fitadiavana asa fotsiny nefa ireo tanora rehefa navita fianarana tahaka izao, ilaina ny finiavany tsirairay avy amin'ny famoronana asa ho an'ny tena. Be dia be ny zavatra azo trandrahana eto Madagasikara. Madagasikara ny mbola sehatra midadasika be. Be dia be ny zavatra mety azo atao dia lefa hoety manana amin'ilay fananganana koa mba mety olana mahatonga ny orinasa mihitsy mety tsy ampy. Dia izany hoe anisan'ny mampiavaka ny sekoly ny ankizy dia be azona ary tezaina amin'izay ny amorinasa ho an'ny tena rehefa avy eo. Ny voakandroany moa ny andihan'ny fa7 misalotra ny anarana hoe Amboara ho an'ny Université Catholique Info Centre de la Salle. Empolo Manada no notolorana marom-pahaizana licence tamin'ny lalam-piofanana informatika sy gestion. Vavao ny trangam-piarahamonina kosa indray no antsika manohy ny fampalalam-baovao. Ny trangana vonolona matsiravina atao amin'ny tokantrano iray teny Akatabaka teny Omaly. Vehivavy teratany frantsay sy ny nentoany no niarany Bibina nandritra izany. Efa misokatra moa ny fanadihadiana momba n'ity raharaha ity araka izao fanadihadiana izay nataony namana mpanao gazety Mialy Ranomana teo amin'ny sariny tahirinena ity hatrany. Nahagaga sy nanitikitika ny sain'ireo mpiara-miasa taminy ny tsy fahatongavan'ny vehivavy iray 17 taona mizaka ny zoam-pirenena frantsay teny amin'ny toeram-piasany teny amin'ny banky iray ny Akady Mahoaka nanomboka ny asabotsy 20 desambra lasa teo. Ity vehivavy ity izay tsy iza fa tale ao amin'io banky io. Mpiasa tao amin'ilay orinasa no tonga nandondona tao amin'ny toeram-ponena ny Akady tapaka avaratra saingy tsy nisy namoaka ny verimaina. Io lehilahy io avy eo no nampandreny manam-pahefana. Nanapa-kevitra nihiditra tao amin'ilay trano ao amin'ny rihana faharoa noho izany ny tompon'andraikitry ny fokontany sy ny tompo-trano ary ny polisy Omaly. Ny vatana mangatsiaka n'ity teratany vahiny tsy manambady no sady tsy mananjanaka ity sy ny nentoany 17 taona efa niosin-drà sy feno-dratra no didina tamin'ny zava-maranitra no rovatan'izy ireo tao an-toerana. Araka ny loharanom-baovao hatrany dia tany amin'ny efitrano izy ireo avy no hita ny vatana mangatsiaka n'izy mianaka ireto. Nahitana hety 3 sy antsy iray tao amin'ity trano ity tamin'ny fotoana nanaovan'ireo mpitandro ny filaminana ny fitsirihana. Efa eo ampelantanan'ny polisy misana ny eloka behivava ny raharaha ary efa mandeha ny fanadihadiana sy ny fikarohana ireo olona naovanana ity vonolona matsiravina ity amin'izao fotoana izao. Fa eo amin'izay lafim-baovao ny trangam-piarahamonina izay hatrany dia nitrangana loza-pifamoivoizana androany tetsy Analamahintsy androany maraina moa no nisehoany ity loza ity vokatry ny fandehanana mafy ary tsy ofehan'ilay mpamily intsony ny familiana ka niteraka izao loza izao. Fanadihadiana teo amin'ny rindran-tsariny Manohy Randriamalala. Atarana ny an'ity mpamily ny taxi be ity raha nahita ny fandehany ity golfa ity tsy fantatra mazava na narary na mamy ny mpamily nyity fiara kely ity fa ny vilivily sady nandeha mafy raha araky ny fanazavana azo. Dia vavany ambony avana dia fahitako hoe miditra aty amin'ny linina misy raha izy nefa tsisy tôbila niakatra. Tsy zavatra izay izy ny tokony fanena dia izy aty amin'ny linina kinakaty dia efa kanezaka ny ala dia satako ry zareo na ahoana fa tonga dia tao anohaniny tao lohako tao dia izay zavatra soko. Ratsatyrany dia mety eo amin'ny tsy za fiaina mety misy eo amin'ny 7 mahery zay tsika teo amin'ny devazo na ratra dia dia raha maratra misy aminy atao amin'ilay golfa tsy araka fa izy tonga dia misonga anatao fotsiny dia minana anazy lasa mitondrotany ny tômôbila nefa tômôbila iakaravaka aty izy eo. Tsy nisy ny ainana fohy fa nisy kosa ny ratra ary samy navesatra avokoa ny fahasimbana teo amin'ireo fiara roa izay ny fandona ireo.
Ny vaovao malaza maneran-tany kosa indray dia nisehoana ororon-tany goavana tany Kroasia omaly talata. Olona 7 farafakely no fantatra fa namono ainy ary 20 mahery no fantatra fa naratra vokatra izany. Mbola mitohy hatramin'ny omaly sy androany moa ny fitadiavana ireo olona izay tsy hita popoka nadritra n'ity loza voajanahary ity. Miala rary nombana teo amin'ny sariny Tahirina. Des tas de briques au sol. Mbola nitohatra amin'ny omaly alina ny fikarohana nataon'ireo mpamonjy vona, ireo olona velona niara-ny ororon tany mirefy 4.7 magnitude tao voan'ny Kroasia omaly atalata. Olona 7 no hita faty vokatra ity loza voajanahary ity hatramin'ny androany maraina ka zazavavy kely monina ao Petrinja faritra anisan'ny voakasika tamin'ity loza ity ny iray amin'izy ireo. Olona mahery 20 kosa no naratra ka ny enina amin'izy ireo no fantatra fa voamafy. Nanambara ny praiminisitra ny an-toerana fa mbola mihoatra n'ireo efa hita ny olona mety namono ainy voatsindrin'ireo trandrava any an-toerana ka izay no nanohizana ny fikarohana. Ny rotra nidina an-dalambe ireo mponina tany Kroasia taorian'ity ororon-tany ity hialana amin'ny mety hiverenan'ny loza indray. Ny sasany tamin'ireo mponina 2 alina aza moa dia nisafidy ny andaniny alina teny amin'ny arabe mihitsy noho izy atahotra izay hatrany. Araka ny voalazan'ny fitoerana Amerikana momba ny géofizika dia tany amin'ny manodidina 50 kilometatra atsimo atsinanan'ny Zagreb no voakasika ity ororon-tany ity ny alatsinainy teo saingy tsy dia natanjaka loatra izany raha oharina tamin'ny tao Kroasia. Nametraka kontenera hialofan'ireo mponina ravatrano sy tandindomindozany ny toeram-ponenany ireo manam-pahefana taorian'ny loza. Akoatra ireo be antitra izay namonjy ny toerana fitsangatsanganany ray an-toerana dia nisy tamin'ireo olona ihany koa no nisafidy ny hialoka tany anaty fiarany niaraka tamin'ireo fianakaviany noho nitahotra ny hiverenan'ny ororon-tany hatrany. Akoatra ny trangam-pahafatesana sy ny faharatrana dia trano maro ihany koa no rava-tanteraka vokatra ity ororon-tany matanjaka ity. Tapaka ihany koa ny herinaratra tany an-toerana sy tany amin'ny hopitaly tao an-tampon-tanànan'ny Kroasia io omaly io. Namparatena ny tompon'andraikitra misahana ny krizy ao amin'ny vondrona Eoropeanina fa handefa fanampiana toy ny lamba firakotra, fandriana sy kontenera hialofana ho fitsinjovana ireo mponina. Ny vaovaon'ny politika kosa indray ary no antsika manohy ny fiarahana amin'ity hariva ity. Hadiva hifarana ity ny taona 2024 nisy araka izany ny fanehoan-kevitra nataon'ny solombavambahoaka iray mikasika ny zava-mitranga teto amin'ny firenena indrindra teo amin'ny tontolon'ny raharaha politika teto Madagasikara. Ary ity fanadihadiana ity eo amin'ny rindran-tsariny sy sariny manohy Randriamalala. Taona nampiteny moana ny taona 2024 potika amin'ny lafiny maro i Madagasikara ary niemitra idray amin'ny fanajana ny tontolon'ny demokrasia raha nataon'ny mpitondra fanjakana ny jerena hita tamin'ity taona 2024 ity avokoa na ny fampidirana ponja na ny fampiasana ny fitsarana ny fitaovana politika ary indrindra ny fanampenam-bava niatra tamin'ny antoko-panohitra. Raha ny fahitana ny antoko-panohitra aloha ny lafiny ara-politika tamin'ity taona 2024 ity dia tsy misy ny demokrasia eto Madagasikara. Antony dia misy ireo teritery samihafa amin'ny fanehoan-kevitra. Hita amin'izany ny fanaovana antso-jay ireo mpanao politika izay tsy mitovy hevitra mitondra fanjakana. Ao ny fampidirana ponja, ao ihany koa ny fanakanana eny fanadihan'ny solombavambahoaka raha anao tatitra eny amin'ny vahoaka araky ny voalazany lalam-panorenana izay adidy tokony ho ataon'ny solombavambahoaka ao aorianan'ny fitaom-pivoriana. Ny fanaovana tatitra dia ny rahantsika nahita ireny fa voasakatsakana ny hetsika rehetra. Faharoa dia hita ihany koa izay fanakatsakana an'izay amin'ny fampifangaroana ny amehana ara-pahasalamana sy ny sehatra ara-politika. Ohatra amin'izany ny fahafahan'ireo tompona andraikitra eo anivon'ny fitondram-panjakana mamory vahoaka mandritra an'izany amehana ara-pahasalamana izany. Nefa kosa dia fanakanana ranoray no atao rehefa ny mpanohatra anao ny asany amin'ny fitondrana ny tatitra izay ny anivon'ireo vahoaka ireo indrindra ho an'ny solombavambahoaka izany dia nezahan'ny fanjakana atao foana no nanakana azy. Raha fehezina dia nanao ny asany tao anatin'ny fanajanana lalàna tanteraka ny antoko-panohitra saingy tsy zaka mpitondra fanjakana izany ka naleo ny nampiasan'ny fahefana rehetra teo ampelantanany anampainam-bava ny mpanohitra.
fa maro moa ireo lalàna nabe resaka tena nivony anteny meram-pirenena sy tena nivony anteny merandolona tamin'ity taona 24 ity. Anisan'izany zao ilay volavolan-dalàna ifeny teto-bolam-panjakana amin'ny taona 1 ity fanadidina teo amin'ny rindra-tsary sy sariny Manoro Andriamalala hatrany. Ahina mbola ao mafy noho ny tamin'ity taona 24 ity ny amafy ny vidim-piainana amin'ny taona 1 raha ny volavolan-dalàna ifeny teto-bolam-panjakana amin'ny taona ho avy ny jerena. Anisan'ny lalàna nabe resaka tena nivony anteny meram-pirenena ity volavolan-dalàna ity satria dia tsy hitondra soa ho an'ny vahoaka. Fa toa teti-bola makany amin'ny sehatra izay tsy lahara-pahamehana maromaro kokoa ilain'ny vahoaka malagasy ny tantaratra. Voalohany amin'izany no hoe fampianana ohatra ny teti-bola atokana ho an'ny fambolena sy ny fiompiana, kanefa fantatsika tsara fa izany fambolena sy fiompiana izany no mitondra fampandrosoana ho an'ny isam-batan'olona satria 20 isan-jato malagasy dia mbola miaina ao anatin'izay fambolena sy ny fiompiana izay, nefa dia nahidina amina 12 isan-jato be zao ny teti-bola n'izany ministera izany. Nahavariana koa nefa nisy ny fampiakarana ny teti-bola ho an'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Raha jerena ny atsiprian'izany teti-bola izany dia anaovana kianja na toerana filalaovam-baolina ny tena akamaroany izany teti-bola izany, izay mariako eto fa no isika ao anatin'ny izao fandalovana amin'ny hoe krizy ara-toe-karena izao dia amiko manokana dia tsy lahara-pahamehana izany lafiny hoe foto-drafitrasa izany aloha fa ny tokony jerena ny azon'ny malagasy mamokatra. Ilay politikan'ny fanjakana nefa raha ny teti-bola ny jerena dia toa ny mahafinaritra indray no hiazakazan'ny fanjakana fa tsy ny mahasoa an'ilay vahoaka. Izany rehetra izany dia manam-pirofo fa tsy hain'ity fitondrana mijoro ity mihitsy ny manavaka ny mahasoa ny vahoaka sy ny rendrarendra tsy mahasoa azy ireo. Fa mahalona indrindra ny fomba fiasan'ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy amin'izao fotoana izao dia mpanolontsaina iray androany no nitafa tamin'ny mpanao gazetiny MBS teny anala mahitsy teny teboka vitsivitsy moa no voaresaka nandritra n'ity fionana ity. Anisy ihany koa ny afatra izay nampitain'ity mpanolontsaina ity ho an'ny ben'ny tanàna aroara ny fanadadiana entiny Njavandriamaefa teo amin'ny rindra-tsariny Andry Rakotomalala. Heritaona izay no teo amin'ny fitantanana Anatananarivo renivohitra ny ben'ny tanàna naina Andriatsitohaina. Maro ny velorano nataony nandritra ny fampelezan-keviny. Raha tsy ilaza afa-tsy ny fanadiovana ny tanàna izay mbola mampikilay ny akamaroan'ny vahoaka lohatra amin'izao. Ny fanamboaran-dalana, ny fampanantenana fa hisy ny tsena vaovao ho an'ireo mpivarotra amoron-dalana ary ny maro hafa. Ifarany ity ny taona aiza ho aiza ireny fampanantenana ireny. Be dia be ny velorano no natao an'ny vahoaka Anatananarivo dia irahantsika mahita nefa fa na nisy fahatarana na nisy ataontsika hoe décalage mihitsy ny fanatanterahana ny fanampy maromaro. Raha tsy resakitsika zao afa tsy niresaka fanamboaran-dalana izay mpanolontsaina zao no resahana efa elaela ihany tamin'ny fivorianay 3 volana lasa tanoany angamba izay no amin'ny hoe efa iroso amin'ny fanamboaran-dalana dia nefa ny ankehitriny amin'izao tsika farantaona izao vao manomboka mandeha zany fanamboaran-dalana izay teneniko hoe misy décalage. Ankoatran'izay ny resaka fitantanana ny fako koa zao irahantsika mahita zao tamin'ity faraparantaona ity marobe no menimenina. Ny resaka ataontsika hoe foto-drafitrasa lehibe aloha ny foto-drafitrasa tena mahasomponina raha izay ny resahana anazy dia ataoko angamba fa hoe tsy misy azo ambara firiny amin'izay. Nefa nisy ihany ny fanapahana nentina teo anatrehana mpanolontsaina izay lanin'ny mpanolontsaina moa zany hoe aminao VC 10 amin'ity taona ity nefa hatreto aloha mbola tsy misy izay zavatra izay. Nisy moa ny afatra nataon'ity mpanolontsaina ity ho an'ny ben'ny tanàna. Dia ny faniriako hoe mba misy lesona mba tokony ho raisina ao anatin'izany hoe aoka re izay tena mahasonim-ponina no mahasoantsika fa tsy izay metimety amintsika. Izay angamba ny teny tiako tenenina ary ankoatran'izay ihany koa dia hoe matoa napetraka ny mpanolontsaina dia natao ianona na ny mpanolontsaina aty amin'ny conseil municipal zany na ny mpanolontsaina eny anivo mpanatateraka dia natao hoe nona fa raha ianao mpitatana ka tsy meny mpanolontsaina zany dia ataoko angamba ny fa tsy ahombiazanao zany zavatra izany.
dia ny fanadihadiana koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity androany ity hisoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany hisorana ihany koa ny teknisiana nampitany sary sy ny feo tany atokantranotsika rehetra tany hisorana ihany koa ny mpanao gazety niarany salahy nananototosa izao fampahalalam-baovao izao mametraka ny veloma ary tompoko lahy sy tompoko vavy ho an'ny rapitso indray.